FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Rwanda. Nosoratany ary nofy. Olona ravaka. Ary Liva. Ary Vony. Nofy. Sylvia. Ary Zoma Amin'Irina. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Miarify. Rwanda. Misaotra an'Andriamanitra. Tena efa ela tsy afa-mamindra intsony ny tongotro teo. Ka ny lalana lavitra, ny sakafontsika tapa-kibo, ianao nefa mbola voatery mibaby ahy ihany. Misy fotoana aho te hiteny aminao mihitsy hoe mandehana fa avelao aho. I Abby kosa e! Ahoana kosa ny hamelako anao any an'hebakeba-tany any ry Abby a? Aza miteniteny foana. Fa aleo aloha ry Youssouf mba karakarao indray ilay tongotro nihepaka teo a! Ny anao koa. Aleo rehefa any Goma e! Misy toby fandraisana mpitsoa-ponenana any. Tsy maintsy hisy mpitsabo ao. Ny lakoho? Ao aloha vetivety e! Sady ity camion ity ara tsy hain'lah na ho any na tsy amiko. Ao indray ary e! Enao ity tena tsy resy doika mihitsy e! Fa ahoana moa ity fiara ity no tsy ho any Goma aminao? Asa! Mety hijanona ao Gisenyi fotsiny ohatra. Kay! Ary moramora ka! Marary ange izany e! Ao, ao ty e! Ary aleo atao matevina tsara ny fonony. Amin'izay ndry mba afaka mamindra ihany. Sady na mafana aza io tsy maninona intsony. Minitra sisa ny isaina dia tafita isika. Youssouf a! Ary toa mijanona ilay camion fa misy inona? Aleo aloha hofatorako tsara ity dia hotsikiloviko etsy amin'ny labasy etsy e! Ao. Dia malakilaky elah ary e! Eny e! Mbola misy fatotra ity. Misy inona ao? Aiza ho aiza zao tsika? Efa hiditra ny Gisenie. Ohatran'ny misy sakana indray ao aloha ao e. Sakana? Tsy haiko e. Angamba fa ireo milahatra ao aloha ireo daholo ilay camion hafa. Aleo mihitsy aloha hidina kely hoe hitsikilovaka azy tsara. Youssouf a! Tandremo ihany ka! Eny e! Oay! Youssouf a! Inona izany? Chut! Aza miteny mafy. Midindry tao. Ndao hitsoaka fa tena misy sakana marina ao. Ah! Ity ary aloha ny kitapoko e! Dia mba raiso koa hoa. Misy sakana hoe e? Ao e! Eny hoa, misy sakana ao. Dia inona foana koa ary izany poba izany? Malaky ianao! Savain'izy ireo ny fiara dia izay hitany any dia vonoiny. Maninona fa ho tosa Tutsi manao an'izany sakana izany ao? Tsy haiko re ry Aby a! Ilay olona nitaritaritiny teo fotsiny no hitako. Ah! Dia ho aiza indray izany tsika ry Youssouf a? Andao fotsiny aloha hiala lavitra eto e! Avy eo hita eo ihany izany. Tena mbola mamono olona ve izany ry zareo? Eny hoa! Izay taka-tsandry kapainy amin'ny kalaza sy famaky daholo. Izay mihazakazaka mandositra tifiriny amin'ny basy. Nisy an'ireny miaramila vahiny ireny ange tao amin'ilay fiara tao aloha tao e! Dia mitaza-potsiny an'izao trangan-javatra izao fotsiny ve ry zareo? Tena mitaza-potsiny araka ny lazain-dry ny azy baiko. Tsy azoko. Fa baiko ahoana? Ka zany ko! Niaro ny mpiray tanindrazana aminy no nanirahana azy dia zay. Izay momba antsika tsy idirany. Avelany hifanipaka toerana toy ny valala karona ato tsika Rwandais. Henjana izany. Ary mba malakilaky ihany ianao ka! Tsia. Aa. Atonony izany famindra izany ka. Raha mirodorodo be eo mety hisy hatsikaritra. Ohatry ny mitondra fanilo mankaty ange ry zareo izany e! Tsy hakaty izany re fa ndeha hisava an'ilay fiara nialantsika teo e! Mba azonao lazaina anay ary ve ny anaran'le oniversite zany na le antokom-pinoana mitantana azy? Tsia tompoko. Fa nahoana kosa? Nefa mba hahamari-pototra tsara ny tantaranao ny filazanao izany. Tsia kosa e! Izay no mba mahavoa anareo mpanao gazety. Moa ve heverinareo ho tsy manam-petra ny fahalalanareo? Ho tohizako ary e! Tsy nilamina araka izay nantenaina ny zavatra nitranga tao. Nolazain'ny sasany ho tompon'antoka tamin'izany ny mpitantana an'ilay oniversite. Izany indrindra no tsy ilazako izay mombamomba azy sao dia handoto azy amin'izao tany efa mandro izao. Eny ary e! Miala tsiny indrindra. Azonao tohizana ny fitantaranao. Sady kôdikôdy no mailomailo be ihany izay teny an-dalana. Tsy hay izay hevian'ny fahavalo na hisakana avy eo aloha na hisovoka avy any aoriana. Mifamindra sady midraiko no mijaiko. Indraindray voatery mandady. Misy fotoana aza mandrilika mihitsy. Tsy dia tena tao afovoan'i Guicenie akory ilay toerana fa somary sisiny ihany. Tokony tamin'ny sivy ora sy sasany alina angamba izay vao tonga tao. Tonga isika ry Abe a. Ato ambadika kely ato ny vavahady. Izany? Ohatran'ny maheno olona miresaka ange aho izany ry Youssouf e! Henoko izany ka. Aleo tsy tonga dia mipoitra ao fa tsikilovina ihany aloha ny eo amin'ny zoron'ny tamboho a. Inona no hitanao ao ry Youssouf a? Misy andian'olona maromaro eo e. Angamba manao sakana fa mandrehatra afo ry zareo. Misaha kely ary aho ianao mba hitazanako azy e. Ao ary e. Fa aza miteny mafy ndry a. Oay! Ary tena maro be anie ry zareo izany e! Dia inona ny ataontsika? Andao aloha hiodina ary ambadika ary. Misy tamboho banga kely izay ihany. Any no fidiranay rehefa hamangy an'ilay namanay nianatra taty. Ka rehefa nisy nanampiny izany, izany ve lesy tsy efa dimy taona talohan'izao a? Dimy taona mihitsy ka! Fa andao e! Aza manao mangidy tsy andramana. Tsy izany fa mba apetraka ihany ny ahiahy ahafahana manomana deuxième plan-ko. Tehirizo amin'ny manaraka izany deuxième plan-nao izany e! Ity ilay izy. Eo aloha ianao babena indray. Tandremo fa misy tatatra dingadinganina kely izay ao aloha ao an! Hay! Dia tafiditra ato izany tsika dia ahoana indray? Manantona an'izay tompon'andraikitra ko. Tantaraina azy ny nanjo antsika. Dia ho hitany eo izay azony hanampiana antsika. Youssouf a! Itsy amin'itsy trano itsy misy lavarangana mirehitra jiro. Sady misy olona mandehandeha izy izany. Ie! Eny tokoa. Sady toa tsy izy izany. Ndao hanatona an'iny dia resahana e! Ndao ary e! Tsy izay irery akory no nihevitra ny hialokaloka tao amin'io toerana io. Maro ireo efa tonga tao alohanay. Tsy nisy intsony kosa ny tao aorianan'izay. Amphithéâtre iray izay no tobianay. Maromaro ihany izay no tao. Inoako fa nisy an-jatony roa na telo teo. Tutsi avokoa. Ny silak'i Youssouf ihany no toa. Tsy nahazo toerana teo akaikin'ny varavarana intsony anefa izay fa voatery nandikadika an'ireo olona marobe nanao ladina tany. Nitsotsotra teo amin'ny simenitra izany e! Tary amin'ny zoron-trano anatiny vao nahita malaladalaka azo nitombenana izay. Novohan'i Youssouf haingana ny fatipatotra teo amin'ny tongotry ny epaka. Nasiany ranom-panafody indray, dia navelany nihanjahanja teo. Mba ho tsotsofin'ny rivotra, hono. Efa lanaky ny nibaby ahy nandritra ny andro izy ka niondana moramora teo am-pofoko. Nisafosafoko ny volony olioly. Tsy toy inona dia rendrika tao anaty torimaso lalina izy. Ny ahy sy ireo olona sasantsasany manodidina teo kosa dia mbola nandoaka ny alina ny resaka. Hatramin'izay niainganay avy tany an-tranonay avy dia tato amin'ity toerana ity no mba nahitanay fitonian-tsaina. Na izany aza dia tsy nihevitra ny hijanona maharitra tao izay. Fanorenana aina kely fotsiny ny atao ao dia samy mikasa ny hivadika any Congo daholo izahay. Efa taitra ianao? Ie, fa taiza koa ialahy teo? Nandehandeha tany ivelany tany aho, dia nisasa. Andray, dia maninona zao raha mba niteny dia niaraka tany? Ka ianao mbola natory be ko. Fa tamin'ny firy ianao vao natory alina? Tsy haiko fa varian-dresaka izay dia efa alindalina ihany ilay izy. Fa tsy mba mahalala reraka ve ry Abi a? Dia mbola nilaozana niresaka fotsiny teo fa tsy mba nitsotra haingana nanorenana aina. Ny lakosa e! Izany ihany ve dia hita hibetibetesana ny olona? Izay izany tsy hiresaka? Avelao izany ho any e! Fa mba efa nanahoana izao ilay tongotrao marary? Ohatran'ny tsy dia henoko mangirifiry loatra intsony aloha ilay izy e, izao maraina izao. Ndao hijerena. Oay. Oay, tena maina ity ry Soa fa jereo ange e! Tena maina marina. Na hoe andramo hijoroana kely e! Ao tokoa e! Oay, tena kely sisa fa tsy dia marary firy intsony fa efa afaka mamindra a! Mangina aloha ianao e! Fa misy inona? Mangina hoa! Ohatran'ny misy olona mihorakoraka any ivelany any. Fa inona indray ary izany? Tena tsy fantatro e! Aleo aloha hojereko any fa aza mihetsiketsika eo mihitsy ianao an! Te hivoaka any ve elah? Ka any ivelany any ange ilay izy e! Aa ry Soa fa tsy mahazo mihetsika eo izany elah! Vetivety fotsiny ary Abi a! Youssouf oa! Mijanona hoa elah! Eo aloha vetivety fotsiny ry Abi a! Aleo izany miaraka ka! Andao ary e! Fa iza hono ireo andian'olona milanja basy maro vavy eo amin'ny farafarany ireo? Asa! Ohatran'ny hoe Hutu daholo ry zareo izany. Tena Stan ireo ry Sofa a! Ry Stan? Eny hoa! Io manao lobaka menamena io izy izao. Manome baiko ny namana izy izany. Tena mitifitra ry lematy. Tonga dia mamonjy midaboka haingana amin'ny tany. Ohatr'izao ve? Ary aza mihetsiketsika e! Manao sary maty fotsiny. Ho eto aty telefon'lah ty. Misy mbola tsy maty fa maratra fotsiny reto. Tonga dia trobatrobarako an'ity izay mbola misy aina. Tena izay hitany izany fa mbola velona dia lefoniny avy hatrany. Dia inona ny ataoko? Maty aho raha hitany eo. Tena mifofo ny aiko hono izy hoy Monsieur Traoré. Ô ry zalahy! Ô ry zalahy! Lasa aiza koa ireny bandy ireny? Ô ry zalahy! Lety e! Maro be koa ireto. Ah, tena mila namana ka! Aleo antsoina ihany ireny. Ô ry zalahy! Ô ry zalahy! Aleo araraotiko saromana lamba ny endriko amin'izao izy tsy mijery aty izao. Efa somary asongasonga kely ihany ahitana an'izay fihetsiny a! Youssouf a! Youssouf! Lasa ve izy teo? Aza mbola mihetsiketsika aloha sao miverina tampoka eo ireny e! Oay! Tena reny tokoa fa miverina. Aty daholo e! Ze rehetra mbola mihetsiketsika tonga dia vitao! Dobary ny lefona any! Katsaho ao amin'ny kalaza! Io fa olona hafa naka ty fa tsy Stan. Mino aho fa tsy mahafantatra an'i Abby io. Tokony handinga ny intelo sisa izy dia ho tonga eo amin'i Abby. Matahotra be i Abby izany. Mihorohoro ny vatany. Tena hita marina io fa dinihany tsara. Dia, dia inona ity ho atao? Io fa nanainga ny sandriny hanatsatoka ny lefiny. Vao mikasa handatsaka ny ainy eo io tonga dia ny any ataoko tonga aloha. Isa roa. Andao amizay zalahy andeha a! Dia kely sisa ao avelao any, mbola lavitra ny lalana. Yapi e! Yapi! Ohatran'ny efa mangina izany kitapo any ivelany any izany fa andao amin'izay hivoaka tato ka! Hay! Dia ho aiza indray izany tsika? Andao fotsiny aloha e! Eo am-pandrasana mahita ny atiny. Atolory ahy ny tananao. Ka tsy hitako ange izay asiana ny tongotro ry Sofy e! Izay izay alehako rehetra misy faty olona miapatrapatra dia feno rà avokoa. Tonga dia itsoahany na faty na rà e! Efa aty anaty ady ianao mbola mahita an'izay hiaingitraingitra ihany e! Ary aza rotonina mafy be ohatran'izany aho ka! Ka malaky ary ianao e! Ilaozanao mibikabika ireto faty ireto fotsiny. Raha izao ataonao izao no mitohy, tsy ho ela isika dia ho lasa naman'ireo koa. Shh! Miosofo koa izany e! Afaka atao izany isika dia ho ahoana amin'izay? Aleo aloha tsikilovina ihany izay ao an-tokotany ao. Inona no hitanao ao e? Humm, ohatran'ny tsy misy n'inon'inona ao. Andao hivoaka moramora. Hay, tena misy olona tamy izany. Andao aloha hifitsaka atsy ambadika itsy andry itsy. Tena ho to indray ireny. Ireny fa lasa ka. Aleo amin'izay ho tohizana moramora ny dia. Fa aiza ny hitondranao an'ahy izany e? Any amin'ilay nidirantsika alina ihany isika no hivoaka e! Tena tsy hisy hevitra raha ny amin'ny vavahady. Ah! Rahoviana ihany ary ny farany ity adintsika ity ry Sofy a! Efa mba nanantena ery aho hoe ho tony amin'izay kanjo vao mainka sendra ny onja mahery. Mahereza sombinaiko a! Efa betsaka lavitra ny vita noho ireo miandry. Kilometatra vitsivitsy sisa dia ho tonga any Goma tsika. Mahereza a! Ah! Ohatry ny ambany ange ny finoako e! Ohatry ny foana ny fanantenako tato anatiko tato. Ngamba tsy ho tafita ka! Aza miteniteny foana e! Tsy maintsy tafita isika. Somary mandingana kely eto amin'ity tamboho ity isika. Avoavo ihany io e. Ao, atolory ahy ny tananao. Dia sady nibaby ahy izany ialahy no nandingana teo alina? Aa ka! Nandeha ianao. Tery amin'ny tatatra tery vao nibabeko. Eny tokoa, izay vao tadidiko. Raha hiditra any an-tanàna izao mety hanahirana ihany. Aleo tsika manaraka an'ity lalan-kely ity e. Mivarina any an-dohasaha any ity. Any mba misy hisitrihana raha misy loza tampoka. Youssouf a! Tena nisy olona nahitsy tsika. Izany ve? Io mijoro lavidavitra io izy. Eny tokoa. Aza mody taitra aloha e. Raha tonga dia mandositra isika tonga dia fantatra be. Tsy hay na ho tosika na to tsia amin'izao elanelana izao. Oay, io izy fa nanaraka antsika moramora koa. Somary manao dihy maika kely isika. Azon-dry izany e. Ary aza mitoditodika any intsony. Ary lasa nandeha mafy be anie ry zareo izany e. Pff. Aleo koa mba hafainganina ny dia e. Tena bikan'olona tsy manavao ahy ireo. Tena izy ireo. Loza ity marina. Tena nitsoka sifflet ilay maty. Fa maninona tsika no hitsofa ny sifflet e? Asainy mijanona ve? Aa, miantso namana izy angamba e. Andao hihazakazaka haingana. Haingakaingana ianao e. Oay, Reny tokoa fa avy ny namany maro be ireo soa fa. Reny zalahy! Reny e! Tambory! Tambory! Apetraho ny basin'ny lisany. Laiko velona ireny a! Andao e! Malaky fa ditra ry zareo! Tsy haharaka an'ireny isika raha hihazakazaka foana fa aleo misitrika dia mbola takona ry zareo. Ity, ity misy lobolobaka ity. Ka tsy ho raisim-potsiny ao ve e? Ao e! Avia aloha. Tsy manan-tsafidy hafa intsony isika. Sady lobolobo be da be ireo. Tsy ho fatan'izany izay hisitrihantsika. Hay e! Misakisana kely ary ianao hidirako e! Ao e! Ary aza mikofokofoka intsony e! Efa reny tambo ireny ry zareo. Fa nankaiza izy teo ry zalahy? Elanelana kely teo iny ve dia tsy hita sahady? K'aiza re nihazakazaka be mihitsy e! Ao! Tohizo ihany aloha ny dia e! Ery amin'ry fiolanana aloha indretra zany lohasaha ny ao ambany ao! Tsy maintsy ho tazantsika avy aty ambony ireny raha efa lasa any! Reny iny fa lasa. Andao amin'izay hivoaka tato ka! Aleo avy aty aoriana no mivoaka. Ndao ary e! Hay hantsana be ny taty fa aleo ihany any aloha no mivoaka. Dia ho aiza indray izany tsika avy eo? Tsy maintsy miverin-dalana mihitsy e! Mitady fisitrihana hafa indray dia raha alina tohizana aty. Ary raha mijanona ato anaty akato ato ihany ry Sofy a! Tsy mety ka! Raha vao tsy hitany any aloha any isika dia azony antoka fa ato. Tonga dia raisim-potsiny ato isika raha ataony ça va ao. Ndao haingana ary e! Hiverina eo ihany ireny. Ka andao ary ko! Ianao izao mihanahana eo. Sa marary indray ilay tongotrao? Marary fa efefiko ihany io ka. Hay, Youssouf a! Ohatry ny misy setroka be izany avy any aorianantsika izany. Eny tokoa marina. Tena nodoran'i Tristan izany ilay lobolobo niafianantsika teo. Oay! Ndao ary hanapaka mankany andrefana any e! Tsy mety mety fa raha vao makany isika dia tonga dia tafajabaka ao afovoan'ny guichet-ny sady tampon-tanety be iny. Avy lavitra isika dia efa tazany. Dia ahoana fotsiny ary? Miverina any amin'ny université mihitsy no mety. Aleo ao ihany miafina. Hay, efa ity eto ilay tamboho ka. Mivadika kely tsika dia mahita an'ilay fidirana. Andriamanitro ô! Tena misy olona miandry ilay lavaka fisitrihana. Oay! Ndao hiverina. Nefa ry Stan efa reto tamy reto. Andao hisitrika ao anaty bozaka lava indray ary e! Tsy lasa, tsy lasa. Hisy voan'ny afo ao isika. Mahery ny fitsokan'izany rivotra avy any atsinanana izany. Youssouf a! Te hitolo-batana izany? Andao hitsoaka hiakandrefana ihany rangahy na ho any na tsy ho any e! Reny zalahy a! Reny e! Reny oa! Aza avela intsony! Ery izany e! Mila miditra ao an-tanàntsika. Any isika afaka miafinafina any anelakelan-trano rehetrarehetra any. Izay sisa fara-fanantenana. Fa mbola lavitra ihany ange io e! Ry zareo efa miha-akaiky ihany. Ka ao ary ianao babeko indray e! Ao babeko raha tsy afaka. Aoka izao fa vao mainka hahatara antsika izany. Youssouf a! Tena tofirin-dry zareo ve tsika izany? Angamba fa tsy haiko intsony ry Abia. Aza raharahiana fa andao fotsiny. Olona voavaky tandremo an'izay a! Janony nareo! Aza mijanona izany e! Na hijanona aza isika ho vonoina ihany. I Abia sy Youssouf! Janona hoa! Aza miraharaha an'izany! Andao ihany! E! Janona! Aleo mijanona e! Tena tsy ho tafiditra ao an-tanàntsika. Avy eo hita eo indray izay tohiny. Mijanona ihany moa ko maninona no be kirina ohatran'io? Ataovy ambony ny tanana roa dia mitodia moramora. Haingana e! Manatona amin'izay aty. Stan, hay ve ianao ilay sakaizako fahazaza ihany no zary mifofo ny aiko ankehitriny? Fa dia nahoana loatra? Mangina ianao e! Mbola hifanazava isika. Reo ry zalahy! Afatory dia eto any an-toby any aloha. Ameo tady aho hamatorako azy. Mifona se a! Tsy misy ho toa afaka hitsimbina ny ainay afa-tsy se irery. Aza vonoina izay e! Aza matahotra se, tsy hamono anareo aho akory. Zao, mila mifanaraka kely fotsiny isika e! Youssouf, hehehehe. Le mpiandry tsatoby mahalaza eh! Kiaby, le tovovavy tsara tarehy indrindra tao an-tanàna eh! Ary toa mitanondrika nareo? Aleo aloha atrakako kely amin'ity kalasy ity. Zay! Io ry zalahy! Mba avao kely aloha ity tovovavy ity, fady antsika Hutu mantsy ny mampijaly vehivavy. Fady? Fady anareo no nampijaly vehivaviko nahoana no nitaritaritinareo tamin'ny volony sy novonoinareo ny reniko? Azafady ry se a! Fa nga moa ny Tutsi vehivavy? Tsy vehivavy ireny fa biby! Tsy vanona lahy e! Tsy vanona! Milamina aloha e! Inona ary ity? Ary aza mikofokofoka be eo fa vao maika haratra amin'ny tsy misy dikany eo a! Ny reniny kosa ve vonoinareo dia hanaiky mora fotsiny izy aminao? Aza miditra amin'izany ianao e! Tsy vanona ianao e! Sahanao ny mampitaha anay amin'ny biby? Tsisy idiranao izany hoa! Ary mipetraha tsara fa tsy midarodaroka eo a! Sao fatorana koa ireto tanana mahafatifaty ireto? Ahoana moa no tsy idirako amin'izany? Moa adinonao fa Tutsi ny reniko? Noho izany a, Tutsi ihany koa aho! Aza miadaladala e! Tutsi tokoa ny reninao fa Hutu ny rainao. Lehilahy ihany no mitondra ny tetiarana n'aiza n'aiza firenena eto ambonin'ny tany. Noho izany, Hutu ianao! Aleo ty hodiana malefaka ka. Raha hidrikina eto tsy hahamenatra azy ny an'Ampatoa. Tsy tanona a! Fantatra fa olona mitana ny teny omeny se. Nanaiky nifampivarotra tamiko se. Inona no ifampiraharahana tadiavin'i se fa ho ataonay dia avelao izay handeha. Tena vonona ve elah? Tandremo ary sao raikitra vao tora-kovitra a! Ary soa fa tsy maninona e! Vonona aho. Tsy manan-tsafidy rahateo izay. Eny ary, miala tsiny raha somary nampiandry ela anareo. Mbola maro ny zavatra tsy maintsy nalamina. Tsy maninona izany e. Hein, ka arosoy amin'izay ary izay tena resaka. Maika izay. F'iza moa elah no hananjohy baikobaiko ahy? An? Any no tena ankalanay anareo Tutsi. Tsy mahay mihaino. Jereo fa na efa mifatotra tongotra aman-tanana ary mbola te hanjakazaka ihany. Tsy dia izany kosa ry se no tiako hatongavana. Diso fandray se. Tsy rarahako izay tian'lah hatongavana any e. Zao no izy. Vao izy ry zalahy. Elah sy elah mandeha any. I Abi kosa mijanona eto amiko. Tsy raikitra kosa izany e. Tsy manaiky an'izany aho. Na i Abi koa aza angamba. Fa angaha moa elah manan-jo hametraka fepetra e? Tsy hoe mametraka fepetra ry se fa mba miady varotra. Tsy misy ady varotra izany ka! À prendre ou à laisser! Nanaiky ny handefa anay koa se, dia maninona no mivadika? Tsy ny handefa anareo izany no nekeko fa ny tsy hamonoana anareo. Samy hafa izany. Moa heverin'ny lahy ho hadalana ny nanarahako anareo hatrany an-tanàna? Efa eto an-tanako indray ve vao hoe avotsotro? He! Mandehana ialahy raha handeha! Iabio aho tanako eto! Tsia ry se a! Ataoko ahoana ny fandao ny olon-tiako amin'izao ady sarotra izao? Ha! Ka porofoy ny fitiavan'i se, na miaraka nareo dia samy ho faty, na misaraka dia samy miaina ny fiainany. Samy hiaina ny fiainany ahoana? Tsy azoko ny tian'i se hahatongavana. Eo indrindra tsika izao. Hum. Aleo aloha antsoina i Abi, tsy ho tapenam-bava toy ny tongo-bolo izy fa manana ny safidiny. Izay. Saintsaino izy ka asa izay hevitrao. Ianao no tompon'ny teny farany. Ka tsy dia azoko loatra ange izay tianao hatongavana ry Stan e! Izany ve dia tsy azonao e! Ianao mijanona miaraka amiko na izay ihany ka, tsy misy safidy. Fa hijanona hiaraka aminao ahoana anefa aho? Tsotra kely re izany ry Abby a! Efa ela izay niarahan'i Lery taminao izay. Mba anjarako indray izao. Inona? Mpafakifakin'olona angaha fiheveranao ahy no atao ohatran'izany? Ha! Tsy fantatro. Izay ihany no fantatro. Stan a! Ekeo fa olon-kafa no tiako. Ary aza terena hankahala anao ny foko. Hankahala? Ny tia ahy no asaiko ataonao fa tsy izany. Ka raha fitiavana an-tery izany ange tsy maintsy ady ny hiafarany e! Terenao aho dia hanaiky, fa rahampitso raha te hikopaka ny fitiavana dia ahoana? Ny fitiavana retsy tsy maintsy misy fifandirana foana a! Fa izay te hiala mahita ny lihana foana. Asakasaka izay mivadika amin'ny teny nomeny io. Ka izay indrindra. Sarotra amiko ny hanitsakitsaka ny voadin'ny fanaovanay sosofo. Iaby a! Iaby! Tsy mitovy akia izany a! Tsy manan-tsafidy ianao na ny aina na ny fitiavana. Tsy maintsy afoinao ny iray amin'ireo. Nefa raha ho faty izy, ataonao ahoana intsony moa ny fitiavana azy? Fa tsy mety amiko izany. Zay zany ny teninao farany? Tena zay. Tsy hiova hevitra intsony? Ref zay dia zay. Misaotra kely aty a. Fa inona koa no mampitokiky an'ilay ao Rosofa? Tsy haiko. Fa heverin'i se fa fitiavana mololo angaha ny anay ka ho lanin'ny rivotra kely miserana? Rivotra kely miserana sa tafiotra mahery? Sambatra aloha ialahy e! Ee, saingy tsy hahatr'ela intsony izany. Indrisy. Avia aty ity fa tsy minainaina eo, avia! Avia hoa! Ampandrio eto ambony latabatra eto io aloha. Fa inona ity ataon'se e? Manginy lahy, ka tsy hiova amin'ny hevitra izany ianao ry Aby? Eny, rehefa izay dia izay. Eny ary. Tsy vanona! Haitraitranao ve ny nanapahana lohan'olona tsy manan-tsiny? Tsy izaho no nanapaka ny lohany fa ianao anie e! Tsy vanona! Ataoko fa efa nampisaina anao aho sady tsy haitraitra velively nenaha. Fa angaha toa tery vay matahotra an'izany ny fitiavana? Tsy mba nomenao safidy aho tsinona e! Efa ela aho nitia anao ary tsy mba nitopazanao maso akory. Maninona? Nefa vao haingana ihany izay sosofiny niaraka. Nanam-pitiavana ahy ianao dia tsy nambaranao tamiko izany. Nenao efa fialonana azy. Fialonana? Ha! Inona koa ny alonako an'izay Tutsi? Tsy fialonana fa fankahalana tsotr'izao e! Fa nahoana kosa? Mpinamana ihany ange nareo e! Mpinamana? Ianao no hany tena namako. Moa adinonao ve izany e? Angaha tsy tsaroanao ny hafaliantsika nanosika kodiarana eran'ny tanàna? Angaha tsy tsaroanao ny fiarovako anao rehefa anaovan-dry Kim sy Abdou toetra tsy zaka e? A! Na amin'ny ora mamy na tamin'ny andro nanjombona dia teo foana anie ahy e! Tsy nanambara fitiavana ireny taminao? Saingy ninia nanakombona ny vavako aho satria tsy mbola ampy taona ianao tamin'izany. Ny taona 1990 nihamafy ny adim-poko. Avy any Roazà ry Osofo no nitsoaka tany amintsika. Mbola nisy namany hafa fa lasa nanohy fianarana tany Gisenyi ka namangivangy sisa nataony. Mpinamana be ny reninareo sy ny renin'i Youssouf. Tsy mahagaga satria samy Tutsi ry zareo. Nanomboka nangatsiaka kosa ny fihavanantsika ary nisosohan'i Youssouf moramora mandra-panadinoanao ahy tanteraka. Ka tsy hiaraka aminao izany ahy e! Ataovy izay ataonao! Hanky e! Eny ary! Avia elah aty Rosofa! Ampandrio eto ambony latabatra eto ny takolak'elah! Haingana lahy e! Io ry zalahy tazomy a! Hay! Dia sahinao ve ny haninjitra ny tananao amin'ny rahalahinao? Rahalahiko ahoana moa e? Tsy manana rahalahy ankoatra an'i Oto aho. Manisa folo aho. Isa. Iabia. Roa. Iabia. Telo. Iabia. Ekeo ry Abia. Aleo hamoy anao. Ho tereny hiaraka aminy any ianao raha maty aho. Efatra. Dimy. Tsia. Tsy hanaiky ary Youssouf a! Enina. Fito. Mifona ry Abia. Ekeo ny teniny raha mbola misy fitiavana ahy ihany ao aminao. Valo. Eny ary e! Manaiky aho. Avelao izy. Zany? He, tsara izany. Ka ho porofo ary dia horoy eto masony eto aho. Fa nahoana kosa no miketrona sy mifaritotra be ohatran'io ianao e? Shh! Alefaso amin'izay izy. Efa azonao izay nirinao. Ho alefako tokoa izy fa ok aloha. Fitiavana tena izy no ilaiko. Tsy nomenao anefa izany fa ny vavanao fotsiny no nanaiky. Noho izany fitiavana sarintsariny ihany koa no takalony. Ah, ny sandriny indray ry zalahy no atsindrio ambony latabatra. Nanaiky ny handefa ahy kosa e! Fa maninona no mivadika? Ho alefako elah fa mila mametraka fahatsiarovana kely fotsiny le ty e! Tanam-po sa tanan-dava? Tanam-po sa tanan-dava ahoana? Zay e! Inona no tian'lah? Tanam-po sa tanan-dava? Tsy maintsy misafidy! Tanan-dava. Andray, nikatsahany tamin'ny sabatra ny sandrin'i Youssouf. Fa olona inona mihitsy ary ity e? Tsy mahay misafidy. Ary mandehana amin'izay ialahy mandehana e! Ah! Afaka handeha ho aiza koa izy? Sao heverinao ho sary vongana izy ka tsy hahare marary? Youssouf! Youssouf! Ho mariky ny fitiavako anao dia avelako hikarakara azy farany ary ianao. Rehefa avy eo dia amin'izay. Ah mandrakizay! Gasy Rakoto. Ay, ny tanako e! Ny tanako e! Avereno letsy ny tanako a! Aoka letsy e! Eto aty ny tanako! Ataonareo inona nefa iny e? Avereno letsy ny tanako a! Oay! Tena mirediredy be indray Youssouf. Sady tsembo-dratsy ery izy. Ah! Aleo aloha fafana kely ny andriny ka. Aok'izay Youssouf a! Aok'izay! Yabia, ny tanako e! Nataon-dry zareo aiza ny tanako? Tsy haiko e! Mitsabo ny ratran'lah fotsiny aho. Raha vao sitrasitrana io dia handositra isika. Ka handositra ho aiza anefa e? Ah! Ah! Fa elah kay efa taitra? Fa angaha moa za natory? Taitra ka. Fa handositra ho aiza ho antsika? Ah! Tsy fanafody ity aloha aty aloha e! Iray andro elah no tsy nahatsiaro tena fa nirediredy sy nidelira fotsiny. Nasaiko nipetahan'ilay mpianatro mpitsabo tao sérum ialahy dia nanao an'izay hampiaton-dra fotsiny aho. Raha vao taitra elaela ialahy hoy aho dia handeha tsika. Fa, fa handeha ho aiza foana e? Handositra fa ho aiza indray ary e? Sady tsy ao izao ry Stan. Yabia, avelao aho amin'izao. Aza misahirana amiko intsony ianao. Fa nahoana loatra no tsy navelanao ho faty e? Fa nahoana ianao navelako ho faty? Adidiko ny manavotra anao, adidiko ny mikarakara anao. Fa angaha i Abby tsy tia ahy intsony? Andray, fa maninona no lazainao fa tsy tia anao intsony? Ka nahoana no tsy avelanao hitsahatra amin'izao ady mafy izao? Tsy navelanao ho faty tsy hahare fangirifiriana intsony. Novelominao aho hiaritra ny fahareseko. Youssouf, tsy mbola resy izany tsika. Mbola misy fanantenana. Ka inona intsony moa ny azoko antenaina amin'ity tanako efa bory e? Andray. Ho ataon'ny olona fomezana aho. Ho atositosiny. Tsy misy liana ahy intsony. Aza miteny an'izany ianao fa tsy maintsy tafiditsika. Tsarovy ny toky nomenao ahy fa tsy maintsy ho any Europe tsika. Hanao inona any? Tsy misy ilana ahy tsony ihany hoa, miandry tsatoby no hany mba talentako. Nefa ny tanako mihitsy no nalana tamiko. Dia inona tsony ny alehako any? Hiaritra ny fanilikilihan'ny fotsy hoditra? Dray. Nanana ny maha ahy teto, ny mpiray firenena tamiko, ny rahalahiko, nankahala sy nanenjika ahy. Vao mainka izay olona kilemaina. Mila miady aloha androany e! Ny ampitso hita eo ihany ary tsarovy fa sarobidy amiko elah. Sarobidy amiko elah n'inon'inona mety ho kileman'lah. Iaby a! Shh! Mangina aloha, misy olona tamy izany. Ataon-dry inona iny hazo be iny? Shh! Aza mitabataba hoa! Aleo hiditra eo fa tonga dia zeraiko amin'ity. Inona ity? Iabia! Inona? Entiko ity basiny ity. Andao lesy a! Haingana! Fa mba hainao izao ny mampiasa an'iny? Potsipotsirina any fotsiny e! Sa ty ary raha ho ampiasainao e? Taty ary e! Ay! Ok aloha ry Abika. Fa misy inona indray? Fa maninona ianao? Fanina be aho. Oay! Vokatry ny fahaverezan-drà be loatra izany. Dia ahoana ny atao? Retsy anaty fefy retsy misy akoho. Isambory amin'ireo aho aloha. Tsy atao ahoana fa nga tsika manana fotoana hikarakarana an'io akory? Tonga dia tapoho fotsiny ny tendany e. Dia tatazo ny rany. Zay. Dia ahoana? Dia taty aloha sotroiko iny rà iny dia mba misambory indray aho fa. Ka io rà manta be io ve ho azo sotroina? Io tsy angidy be e! Tsy misy fanafody mamy izany ry Abi a! Ary malaky ianao fa efa misy olona mihaodihaody izany ka! Tena lasa nitsoaka i Abi sy Youssouf. Nivadika tamin'ny teny nomeny ireny. Karohy haingana ry zalahy! Haingana lisany! Dia ahoana ny atao ry Sofa a? Ireo mifamaho-be ireo daholo ry zareo. Aleo mamitsaka eto any e. Ka tsy ho raisim-potsiny eto ve e? Tsy azo-poziny mbola ato anatin'ny toby isika. Tsy maintsy any ivelany any izy no hikaroka. Marina ihany aloha izany e. Nefa raha tsy mahita any ry zareo dia tsy maintsy hiverina ato. Dia mba samy manao fangalam-pery ato amin'izay e! Hay, reny lasa nivoaka any daholo ry zareo. Sao dia mba tokony hanararaotra handositra ary tsika e? Tsia an! Tena mbola reraka be aho. Mila matory kely. Ka tsy ho ela be ve izany ry Sofy a? Ka tsika ange tsy afaka ny hiala ato raha tsy tafaverina daholo ireny e! Fa ahoana koa? Tsy maintsy hikaroka hatrany amin'ny sisin-tanin'i Congo ireny. Raha tonga dia mandeha isika dia hifanena aminy. Izay indray no tsy tao an-tsaiko. Ary aoka izay e. Aleo aloha hatory amin'izay. Mandeha ny fotoana. Eny ary e. Avia. Eto ampovoako eto ianao no matory sao dia mivadika am-pandriana ka ho voatsindry ny tanana marary. Youssouf a, mifohaza amin'izay e! Tokony handeha tsika. Efa alina be izao. Efa alina be? Toa mazava be ary any ivelany any ko. Dia volana io ka. Ao, miharena moramora dia miankina amiko. Fa efa tonga angaha ireo olona nitady antsika? Ie, efa ela be ny henoko. Dia tsy nitady tato an-toby ry zareo? Hum, fa ahoana? Voalohany aloha, raha vetivety ry zareo dia miverina dia efa akaiky izany ny sisin-tany. Ah, vaovao tsara izany. Ary ny faharoa? Ny faharoa indray dia azony antoka fa ato isika. Dia ahoana moa no tsy hikarohany antsika? Mampiahiahy izany. Shh! Andao e! re handeha. Ry zareo aza efa matory be daholo. Efa avy nijery tany aho vao nanaitra anao. Ka aleo mailomailo ihany ko. Manaraha rindrina fa za mirantiranty be eo. Hay, efa itsy ny vavahady. Ndao haingana fa tsisy olona. Aza misy mihetsika. Mijanona hoa! Stan, efa niandry fotsiny tao amin'ny vavahady tao izy. Vetsy nareo ka! Ha! Fa maranitra lavitra noho nareo aho. Ary mitodia mora fotsiny aty e! Aza mbola mitodika any aloha ry Aby a! Todia moramora hoa! Ary ataovy ambony ny tanana! Inona no tadiavin'ilay e? Voam-bala ny fehako. Ah! Hay! Hay manam-basy ry leloza! Avelao izy eo ry Soa fa andao handositra haingana f'efa reny ny namana. Haingana! Io efa tazana mandrehitra jereo ny mpiandry sisintany. Ka ny mpanenjika koa nge reto efa milanja fanilo ato aorianantsika ato e. Ah, dia efa manomboka mitifitra ry zareo izany e. Kely sisa, kely sisa Youssouf a! Raha vao taka-basy eny amin'ny sisintany dia voavontsika. Tsisy hiaro antsika izany raha tsy tafiditra any Congo ry Aby a! Za nefa efa tena, tena reraka be. Fanina, manjavona izay jereko. Mavesatra ny lohaliko. Herezo, na ny tongotro koa aza ange izany mba henoko marary e! Fa mikiry fa tsy te ho faty. Ka tsy ho lasa lavitra intsony isika raha hiaraka e! Aleo hiverenako fa mandeha any ianao. Aa ka! Tsy mety izany! Maty any ianao! Aza rohitinao mafy loatra ohatran'izany ny tanako e! Fa tapahanao koa nga io sisa tavela io. Ka ialahy mitady anao tao fonako. 200 metatra ange sisa raha be indrindra e! Ka tena ela tsy ho afaka ry Aby a! Ay! Ay! Tena voam-balan-dranjo! Youssouf, ao re a! Sakambino amiko ny sandrin'ny lahy a! Tsia ry Aby a! Mihazakazaha faran'izay haingana ianao. Avelao aho. Youssouf! Youssouf! Esorana ny firifanao i basy iny! Mandehana hoa! Mihazakazaha mafy! Mafy! Mandehana hoa! Mihazakazaha mafy! Mafy e! Henoko sisio niresahan'ny olona tao amin'ny tobim-pitsoa-ponenana fa maty voatifitry ny alina ihany Stan. Ary azoko antoka fa tsy nanaiky Youssouf raha tsy vita ny valifatiny. Fa tsy nitifi-tena izany Youssouf? Aa. Vao hitany nihazakazaka namonjy ny sisintany aho dia nitodika nijery ireo mpanenjika anay izy ary nilomay nanantona azy ireo izay no hitako farany. Ary ramatoa kelikely iny nahoana no niafarany? Tsy haiko. Ny taona 2002 aho vao niverina tany Rwanda. Tsy tao amin'ilay tanàna kelinay fahiny intsony nefa izy. Na dia niaina an'izany tantara mahatsiravina izany ary Rwanda, azo heverina fa isan'ireo firenena afrikanina efa tafarina izy ankehitriny. Mba manao ahoana kosa ny fahitanao an'i Madagasikara? Euh, tsy dia liana amin'ny resaka politika loatra aho. Izaho koa mandalo fotsiny ny eto, tsy haiko izay tena zava-misy eto marina. Ny hany fantatro dia izao, miteraka korontana eo amin'ny fiarahamonina ny ady politika. Tsy tokony hiditra amin'ireny ny vahoaka. Tokony handray lesona tamin'ny zava-nitranga tany aminay ny rehetra. Indrisy nefa fa mbola maro mandraka ankehitriny ireo firenena afrikana toa antsika ataony tandrefana kilalao. Rwanda. Nosoratan'i Harinofy. Olo ravaka. Arliva. Arivony. Nofy. Sylvia. Ary Zoma Amin'Irina. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Miarify. Rwanda.